Miomana iona amin'Andriamanitra ao, laharana fa 7 sy 9 isika zao. Faly miarabantsika tsirairay avy izay manaraka an'izao toriteny izao. Manonona ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy ho amin'ny tsirairay avy isa-tokantrano izay mandray an'izao fitoriana izao. Na ny eto Madagasikara, na ny any ampitan-dranomasina. Fa namasina ny ikasika, ampahery anao indray izao teny izao, namasina anao indray izao teny izao, fa izay masina no ahitan'i Jesosy Kristy, ary izay masina no hiakatra aminy eny amin'ny raholanitra. Averina ihany, ny fandaharana miomana eo amin'Andriamanitra ao dia tsy mitory olombelona. Tsy manambara antoko-pivavahana, tsy manambara rafidrafitra sy fombafomba. Tsy metraka antsika ao anaty rafidrafitra sy fombafomba ny mamaika anay tsirairay avy ao anatin'izao mpiara-miasa rehetra zao, ny mpiara-miasa rehetrarehetra ao anatin'izao miomana eo amin'Andriamanitra ao zao dia ny fanahintsika, ny fotsika. Mba hanana fo madio tsika amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy. Mba ho ten'Andriamanitra hoe tsy tsara raha tsy manam-pahalalana ny fanahy. Ka ny teny rehetrarehetra izay ambara rehetrarehetra hatramin'izay ka hatramin'izao dia nahatonga antsika halala tsara an'i Jesosy Kristy ka hitovy amintsika. Mba tena hoe hovain'ny tenin'Andriamanitra tsika tsirairay avy. Tena hoe hanova ilay tenin'Andriamanitra. Zay zany zavatra tena manery anay tsirairay avy. Tena manery azy amin'izarany tenin'Andriamanitra amintsika eto hoe tena hoe hisy fanovana hita maso, ho hitan'ny olona, hisy fanovana azo tsapahi-tanana vokatry ny fandairan'ny tenin'Andriamanitra amiko sy aminao. Mba tsy ho teoria ilay teny zaraina, mba tsy ho fomba sy fahazarana, mba tsy ho zavatra amonamonaina, fa tena hoe teny misy fiainana. Marina be ilay tenin'i Jesosy hoe ny teny izay lazaiko aminareo dia fanahy sy fiainana e. Marina be ilay tenin'i Jesosy hoe ny Jaona moa nanoratra an'iny hoe ny teny no nisy mpiainana. Tamin'ny voalohany ny teny ny Andriamanitra, ny teny dia Andriamanitra, ny teny dia nisy mpiainana, ny teny dia tonga nofoka nonona tamintsika. Ary ny rarina amintsika tsirairay avy, ny teny izay afafy amintsika tsirairay avy mba tena hisy fiainana tompoko. Mba tsy noho izaho nanohy ianao ny tenenana ratsy ny filazantsara. Mba tsy noho izaho nanohy ianao lasa modely ratsy ahatonga ny olona tsy hanatona an'i Jesosy, lasa tsy hivavaka ny olona, lasa tsy handray tenin'Andriamanitra ny olona, lasa tsy ho liana amin'i Jesosy ny olona raha mahita anahy, raha mahita anao amin'ny toetra, amin'ny fomba fanao, amin'ny fitondran-tena, so dia fa vombelona mandainga, so dia tsy mahasarika, so dia tsy azafady amin'ny teny hoe so dia tsy mampilendalenda, lasa tsy maika eo amin'i Jesosy ny olona raha mahita anao izy. Tsy izay ny zavatra tadiavintsika, fa raha mahita anao ny olona, raha maheno anao ny olona, raha mahita ny toe-ponao, ny toe-tsainao, ny fomba fiteninao, fomba firesakao, fomba fandraisanao olona ny olona, dia ho tokony ho babo an'i Jesosy izy hoe misy zavatra any aminao any, misy fahalemem-panahy, misy fahatsoram-po, misy fitiavana, misy fahalemem-panahy, misy fandeferana, dia ho hitany hoe misy zavatra any. Rehefa anontany izy rehefa avy eo tsy mila miteny ianao fa tena hoe fantany hoe Jesosy ny ao anatinao, fantany hoe manana ny fanahy masina ianao, ary dia miroso izy hiditra ao amin'i Jesosy hoe zany tokoa ilay ao amin'i Jesosy. Dia ny rarina tena hoe izaho ianao arak'izay voasoratra izay hoe nisy fiainana ao anao ty teny ity, ary anova ny fomba fisainana, anova ny fitondran-tena, anova ny toe-po, anova antsika tena hoe olona feno fitiavana. Fa ny fitiavana ny tena zava-dehibe araka ny lazain'ny tenin'Andriamanitra tahaka ny fitiavan'i Jesosy. Inona moa ny hafaran'izany fitiavana izany? Fahafatesana anie, fahafatesana teo amin'ny hazo-fijaliana e. Ary izay koa rehefa tena hoe manana Jesosy Kristy tomposika dia tena hoe vonona na dia hoe hiatra amin'izay fahafatesana izay ary noho ny fitiavana ny hafa. Ambony be zany ary tena mafy be zany. Fa rehefa ao anatinao ny fanahy masina dia velona arak'izay tenin'Andriamanitra izay ianao. Fampidirana kely izay lazaiko izay zany hoe tena nitanjona amintsika tsirairay avy ireo dia ho hiteny amintsika Jesosy. Zay ilay izy. Ho hiteny amintsika ilay fitiavan'i Jesosy, ilay fahalemem-panahin'i Jesosy, ilay famoram-panahin'i Jesosy, ilay fandeferan'i Jesosy, ilay famelan-keloka an'i Jesosy. Ho hiteny amintsika dia ho babo azy nge ny olona, tena ho resy lahatra ane ny olona dia hanatona an'i Jesosy. Dia mahatonga anay tena hoe hanambaran'i Jesosy fotsiny fa ao amin'i Jesosy zany rehetrarehetra zany. Ary ny fanahy masina mahery, na inona hery vaika an'izay fanoherana eo, na hoe nofo, fahalemena, fahotana, tsy manan-kery zany e. Problemanao ve fahotana? Diovin'i Jesosy amin'ny rano zany. Na firy-taonina, na ohatrany ahoana. Rehefa miaiky ny fahotanao ianao, mibebaka marina ianao, resy lahatra ianao fa manota, eo no famelan-keloko Jesosy. Ny rano dia manadio antsika
ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetrarehetra. Eo no eo ny famelan-kely ka tolotra Jesosy. Halleloja. Mamela ny helokao rehetra ozy, manasitrany ny aretinao rehetra. Tsara be le ten'Andriamanitra any amin'ny Romanina 5 hoe tao amin'ny alabeazan'ny fahotana ny tombolo ny fahasoavana lavitra. Izany tiako ampaherezana anao, itenenana anao hoe io fahotanao io tsy olana amin'i Jesosy mamela an'io. Tsy ory fotsiny dia tenenao aminy dia amelanao izy. Zay ny anankiray. Faharoa, matahotra ianao hoe iverinberina aminao foana io fahotana io ary tsy ho afaka ianao. Tsy olana amin'i Jesosy zany. Vita ozy izy teo ambonin'ny hazo fijaliana. Ary rehefa vita zay vita koa regle io. Tsy manandevo anao tsony io. Sigara, toka, fitsangajangana, ajejojejona, fahakisitinana, fahasiana, fitiavam-bola, fitiavan-tena. Raha misy olona ao amin'ny Kristy, olom-baovao izy. Kristy ny resahana aminao satria izy nandresan'ny fahafatesana velona mandrakizay. Vita ozy izy teo amin'ny hazo fijaliana. Ny reglena an'io tsy fahafahana manao sitrapon'Andriamanitra io, ny hazo fijaliana Jesosy Kristy irery any. Voaompy teo ako, voaompy teo ianao, niarana levina taminy, niarana tsangana taminy, ary nomena fiainam-baovao, nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra, nomena ny fanahy an Jesosy ao anatinao. Noho zany mino fotsiny ianao hoe ampy zay, tsy hanandevo anao tsony ny nofo, tsy hanandevo anao tsony fahotana, tsy hanandevo anao tsony satana, tsy hanandevo anao tsony zao tontolo zao, fa manana fahafahana ianao, manana hery ianao anaovanao sitrapon'Andriamanitra. Zay le izy zay. Zay le zavatra anankiray zay. Zay le zavatra tena hoe mila mipetraka zay hoe misy hery ao anatinao ahafahanao manao sitrapon'Andriamanitra. Noho zany tsy olana intsony zany. Fahotana ve, zavatra miverimberina ve, tsy olana izany. Fanovana ny toetra rehefa avy eo, mba tena hoe le toetran'i Jesosy no hita eny aminao mandeha tsikelikely iny. Mifokisa foana, mifokisa mandrakariva ny tenin'Andriamanitra. Ianao ilay tsy ampy fitiavana, ho feny fitiavana, ampizara ho an'ny hafa zany. Ianao no atao anatin'ny fahasiahana, tsy haisika intsony, fa ho feno fahalemem-panahy tahaka an'i Jesosy. Ianao no atao anatin'ny fahakizitinana, tsy ho kizitina intsony, fa tena hoe vonona ianao na dia tena hoe programanao ary ho apetraka. Ny planinina anao tao anatin'ny herinandro ary ao anatin'ny ray andro ary noho ny fitiavanao an'i Jesosy, tena hoe misy mila fanampiana, misy famonjena, misy mila servisy aminao dia afaka janonao zany, afaka ravainao zany hikarakaranao ny hafa. Zay nge le toetra tiana jedafiny. Za moa dia miteny zao tsy resaka resantsika zao, tena miteny ampahatsorana sy ampitiavana araka fitarian'ny fanamasina. Adidinao hoe le tantaran'le Samaritana tsara fanahy. Le Samaritana tsara fanahy le nidina avy any Jeriko ho any Jerosalema, izay raha tsy diso dia nisy olona naratra teny an-dalana satria tratran'ny mpanendaka sy ny jiolahy zany. Fa nandalo teo izy ny mpisorona, nandalo teo ny Levita, lalovany fotsiny zany. Fa rehefa tonga le Samaritana tsara fanahy dia nijanona izy. Rehefa nijanona izy dia karakarainy le naratra. Nisy fery teo dia nasiany divay mba ho sitrana. Dia avy eo nakariny teo ambony ny bibiny dia netiny tany amin'ny trano fandraisam-bahiny dia rehefa tonga tany dia ozy izy hoe tia ozy izy tsaboy dia tia no omeko anao hikarakarana azy dia karakarao izy fa nafiry real lany ka mbola tsy ampy no omeko anao iny dia ataovy fa onerako rehefa miverina dia ozy Jesosy hoe manaova tahaka an'izany koa. Izy raha ozy izy ny tena naman'iny le olona naratra sy ny anjera teo iny, izy ny tena namany. Dia ozy hoe le namonjy azy, le nanavotra azy tahaka an'iny. Tamin'ny fanontaniana petraka mantsy tamin'iny dia hoe tiava namanao tahaka ny tenanao, dia hoe izy raha ny namako, izy raha ny tena namana. Dia tao anatin'izay fotoan'izay nanaovan'i Jesosy an'iny fanoharana iny ary napetraka Jesosy rehefa avy eo hoe mandehana ka manaova koa toy izany. Mandehana ozy izy ka manaova koa toy izany. Zay koa zany zavatra tena tiany Jesosy apetraka. Le Samaritana tsara fanahy aloha dia endriky Jesosy. Fa tiany Jesosy koa hiampita any aminao iny hoe enao koa dia tahaka an'izay Samaritana tsara fanahy zay. Tsy mijeriny anao tsony. Ny Samaritana iny mety nanana ny programany iny Ny Samaritana iny mety nanana zavatra tsy maintsy nenjehany iny. Ny Samaritana iny mety misy zavatra namaky azy koa tao sy ny maro samihafa fa noho nahita ny amela, noho nahita an'le zavatra nanjoan'le olo iny ka honena ny fony voakasika ny tao anatiny tena hoe nanana alahelo sy fitiavana izy dia tonga dia hoe niova tanteraka ny programany. Izao sy anao ve vonona, izao sy anao ve mavita manova programa tampoka eo ny eo rehefa misy olona mila an'izany, rehefa misy olona mila famonjena, misy olona mila vonjy, misy olona mila enona, misy olona mila raisina, misy olona mila tsabona, misy olona mila karakaraina. Vonona ve zahako, vonona ve ianao? Zay le toetran'i Jesosy. Io zany tonga dia action mitory-teny mahay daholo. Mizara tenin'Andriamanitra vita ny 20 minitra eto. Fa le fiainana isan'andro any nitarafana hoe mipotra ve le endriky Jesosy? Hita ve le fahatsarany Jesosy? Hita ve le fiainana tahaka an'i Jesosy ao amiko sy aminao?
sady ny mbola ny anao ihany maiky ahako fa za tsy andaotsika ndefa maiky andaotsika ndefa mbola inona zavatra mbola vojena sisy nefa le olo io maratra le olo io faty le olo io tsisy mikarakara dia anao ohatran'ny fariseo ve anao anao ohatran'ny levita ve anao anao ohatran'ny mpisorona ve anao inona ny fanoaranao noaran'i Jesosy tamin'ireny fariseo tadidiko moa nisy fariseo izy tao mpisorona sy levita izy tao raha tsy diso zany hoe olona tena hoe mahay tenin'Andriamanitra olona ataoko hoe référence raha fiarahamonina raha tamin'izany fotoana zany tamin'ny andron'ny na Jesosy niainan Jesosy teto tany zany hoe olona modely mihitsy hoe tena reny zany mahay tenin'Andriamanitra reny malala ny baiboly reny olona atonony reny amin'ny resaka fivavahana nefa rehefa tonga tokoa ary rehefa tena action sur terrain inona nataony nilozany fotsiny le naratra nilozany fotsiny ene le malahelo fa le anankiray ry Samaritana noarin' Jesosy halleloja tonga indray le resaka Samaritana ny Samaritana mantsy dia tsy mifankahazo amin'ny Jiosy ireo ny Samaritana dia monina ao anatin'ny miaraka amin'ny Jiosy ao fa ny Samaritana tsy pura zany ny Samaritana dia métis ny Jiosy fa mifangaro rasy hafa tany hoe avy amin'ny Moabita foko hafa fa niaraka tamin'ny zareo tany fa tsy mifankahazo tamin'ny Jiosy ireo tsy dia tian'ny Jiosy ireo mahita anao le vehivavy Samaritana zao navotan'i Jesosy mahita ndray ty le hoe Samaritana tsara fanahy zany hoe ataon'i Jesosy à l'extrême misy le izy hoe io Samaritana io le tsy tianao io le Samaritana tsy de mifankahazo amin'ny Jiosy io le Samaritana ataoko hoe ahilikiliky io nataon'i Jesosy fanoarana iny le Samaritana tsara fanahy fa tonga de nitondra famonjena tany amin'iny le hoe manaova mandehana ka manaova toy izany ko manaova takan'le Samaritana tsara fanahy ianao manaova takan'le Samaritana tsara fanahy ianao ataovy zay takany nataony ny angatahana amintsika tsirairay avy ihany koa tsy za fa Jesosy ny angatahana amintsika tsirairay avy tsy za fa ny fanamasina dia ny ainatsika takan'izay hoe Samaritana tsara fanahy zay hoe tsy théorie fotsiny tsy resaka ety ivelany fotsiny fa aoka ho hitan'ny olona ny fandeferanao aoka ho hitan'ny olona ny fahalemem-panahinao amin'ny teny zay teneninao amin'ny fihetsika zay ataonao fa tsy sanatria anao ny andratra olona amin'ny teny zay lazainao tsy sanatria anao ny andratra olona amin'ny vavanao tsy sanatria anao andratra olona amin'ny taonanao amin'ny fihetsika ao amin'ny toeponao fa tena hoe ao anatinao re hoe zany misy fahalefanao zany tena misy fitiavanao zany tena misy fandeferanao zany tena misy fahavononana mihitsy hoe anao zavatra ho an'ny hafa zay le tena filazantsara ny hafa koa zay le tena diadavina atonga ny olona ho babo fa raha resaka makany amin'ny trano fivavahana resaka manao akanjo madio resaka manao hira fiderana resaka mitsangana sy mipetraka manao asa ao anaty rindrina efatra fotsiny tsy filazantsara zany fa ny filazantsara dia mibebaka manolo tena ho an' Jesosy ny filazantsara dia manaiky ny fanjakan'i Jesosy eo am-po ny filazantsara dia mivoaka ny fombafomba mivoaka ny Babilôna mivoaka ny fahazarana mivoaka ny fitiavam-bola sy ny fitiavan-tena mivoaka amin'ny rafidrafitra sy ny fombafomba tena hoe manatona Jesosy amin'ny fahatsorana eo amin'ny seza fiandrianana ny fahasoavana andray fitahim-panahy andray ny herin'ny fanamasina andray le toetra ny Jesosy efa nesoronareo zay ny toetranareo taloha ary nitafianareo le toetra vaovao zay avao zay isanandro sanandro araky ny endrik'ilay namonjy anareo ny tena filazantsara dia Jesosy ary ny toetran'i Jesosy famindram-po fitiavana fandeferana fahalemem-panahy na dia miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely azy na dia manana faminaniana maro azy na dia manana finoana mafindra tendrombohatra azy na dia manolotra ny tena kodorana azy nefa tsisy fitiavana dia zava-pona zany fitiavana maharo-po fitiavana mandefitra fitiavana be famindram-po fitiavana tsy mitahiry lolo-po fitiavana manarona fahotana maro fitiavana mino fitiavana manantena fitiavana ny ainan'iny Samaritana tsara fanahy iny fitiavana ny ainan'iny Samaritana tsara fanahy iny le votina ivoaka ry havana malala ny amin'ny teny rehetra navoaka tamin'ity miomany ity nanomboka numéro 1 ka hatramin'izao 259 zao sy ny fitoriana rehetra tany aloha tany dia le votina hoita ry havako malala dia Jesosy le votina hoita eny aminao zay fotsiny i Jesosy amaizy azy tena hoe amoha anazy ianao hitondra anazy ianao eny amin'ny rehetrarehetra mila fitiavana ny eny olona mila fiainona ngeny olona mila famindram-po ngeny olona mila fanampiana ngeny olona ka raha mbola tia tena ianao raha mbola ny anao ihany dia davinao miteny frantsay hoe égocentrique égoïste ny anao ihany tsisy filazantsara avanina eo tsisy olona babotsika eo tsisy olona voavonjitsika eo fa tsika indray ary ny andratra olona
tsika indray ny anidiny varavarany lanitra io tsy hidiran'ny olona itsika tsy miditra zay te hiditra tsy ampidiritsika loza tompo amindra fo tompo hiasa fa tena mila tena hoe fiaverana hoe aiza zany tsika am'le filazantsara an Jesosy a sorako ny tompo moa fa mandeha le fotoana tsy haiko efa 4 minitra sisa ngamba 10 minitra tao anatin'izay zany de zao hoe tena hoe hita eo aminao ve Jesosy mambovo tsara mo an Jesosy ve ianao tena hoe takan'le samaritana tsara fanavy ianao averiko any nanana ny programa anao iny vao niangavany amin'ny alehany any am'sy asizy nisy dia eo alehany fa tena ny foanany fotsiny zany de najanony rehetrarehetra ary de nataony mihitsy aloha zay amonjenany io io jiosy anany vo endaka sy voaroby io sy ny ratsotrainy io samy hafa firenena zany fa tao nefa le fitiavana ianao sao de mbola rasista izao sao de mbola rasista izao de mbola manavangavaka olona araka ny klasiny eto am'izao fiainana zao sao de mbola mijery olona ty ivelany ka manavakavaka fa tsisy hoe tena fitiavana ny olona tsotra zao amonjena azy Jesosy tsy nanavakavaka raha tonga teto tany matoa izy tonga tany an-tranombo niteraka ho an'ny olona rehetrarehetra zay ny famonjena ary mila famonjena ny olona rehetrarehetra fitiavana tahaka ny fitiavan'i Jesosy tena hoe zay averiko any hoe tena vonona ve tsika tena hoe maty mihitsy ny amintsika maty zay plan-tsika raha fa zay programantsika miovy zany sa raha vao miovy iny sao de tsy ao amin'ny programantsika dia misendoritsika mitezitritsika misafokitsika ary tsy isy fifehezantena ihany koa ny fifehezantena koa de ilaina maîtrise de soi tsy olona manana fifehezantena manana fahalefahana olona mahay matsindry fo ary olona mahay mandefitra zany zavatra tena ilaina daholo zany nefa tsy tena miditra ao am' Jesosy ianao de mivoaka ho azy zany miraikitra am'le tena voaroboka ianao de mivoaka ho azy zany mandray le ten'Andriamanitra ianao de mivoaka ho azy zany raha mbola sala am'izay nitoetranao tsy fanamelohana zao teny zao fa tena hoe fandinihan-tena farana mony teona zao efa farany ty 2020 ty aiza ho aizahako mamofo tsara ve za mamofo fandeferana mamofo fitiavana mamofo fahalemem-panahy mamofo fanomezana toerana ho an'ny hafa manaiky ny hofaty ho an'ny hafa zay ngeny an Jesosy ohatr'izany ve za raha tsy ohatr'izany ahako mbola fotoana zao manatona seza fiandrianan Jesosy eo amin'ny misy anao eo raha mbola ianao ihany hitanao raha mbola égoïste mbola égocentrique raha mbola tena hoe mandratra ny hafa tamin'ny teny zay rehetrarehetra natao manatona an Jesosy raha tsy tianao tsony zany toetra zany raha tsy tianao zany manavesatra anao zany hitanao hoe tsy mitondra zavatra ho an'ny hafa mbola fotoana an'izao manatona an Jesosy vavaka tsika ianao mivavaka eo am-toerana eo manatona an Jesosy ifony zay rehetrarehetra mbola toetra tsy nety zay rehetrarehetra tsy nakasitrahany ary manatona azy amin'ny finoana mandraisa ny ositra avy amin'ny fanahy masina mandraisa ny fanahy masina le feno fitiavana anananao zay toetra an Jesosy ivoaka zay ka tena hoe onera tompo fotoana lalin'ny valala am'izao sisa ao fifandraisanao amin'olona de ho hitan'ny olona fa velonao anatinao Jesosy ho hitan'ny olona fa miainao anatinao Jesosy ka na ny teny ambaranao na ny zavatra soroatanao na ny zavatra asehonao de tena misy fikasihan'ny fanahy zany isy osotry ny fanahy zany amonjena olona maro am' Jesosy Kristy fa zay ngeny tena ilainy zay ngeny tena dedaviny zay tena dedaviny de tena mametraka an'izany eo am-pelantanan Jesosy ny fitoriana mbola mitohy toizako ihany moa zany izy ty efa hifarana fotoana misy ao zay apetraky ny tompo karakaraintsika ho atao any atsimo hikarakara an'ireo avantsika kerereo reo nona sy mangetaeta reo mametraka aty anatinay ny tompo andehanana any hitondra vatsy sakafo rano sy ny zavatra tokony ilaina rehetrarehetra saorana tompo ny fitariany saotranao manohana n'izany asa zany amin'ny fomba rehetrarehetra mbola isy video hafa moa apetrako hiresana an'izany dia misy an'izay mission zay ho atao ny 23 hatramin'ny 30 décembre isy missionnaire hidina any atsimo anao an'izay fanampiana ny kere zay fa fanampin'izay koa de zao isy fampianarana fitoriana filazantsara ao Fort Dauphin ny 27 sy 28 décembre amin'ny 3 ora hariva anasana ny olona rehetrarehetra tsy ankanavaka andraisan'ny tena filazantsara marina hitondra fanafahana ho azy mangataka fahatsiarovana ambavaka avy aminao mandre an'ity teny ity ho anay fa tsy mora ny asa betsaka ny tafika ataon'le ratsy betsaka ny asa betsaka ny ety dia mila atao zay de mpanomponareo noho ny am' Jesosy zay dia vonona izara fitiavana izara famonjena izara zay nomen Jesosy anay ho atsika tsirairay avy na amin'ny asa na amin'ny teny efa apetaka eo foana ny contact na amin'ny numéro téléphone na amin'ny mail dikan'izay efa misy fahavononanao misy fisokafanao andray atsika tahaka nandraisan Jesosy anay ny andraisanay anareo ihany koa araka zay nomen Jesosy anay anomezana zay rehetra nomen'ny tompo mba hatonga atsika
andray ny fahasoavana zany de tena mangataka zay fahatsiarovana ambavaka avy amintsika zay zay fanohanana ambavaka avy amintsika zay fa tena zava-dehibe zay ny fitoriana androany zany raha fitinoko le zany de mifatoka am'le fisamaritana tsara fanahy mba tena amofitiavantsika de mangataka ny fanamasina tena mba iesany amoazantsika an'izany raha efa ao anatin'izany moa anao arabasoa arabatsara halleloia de rain Jesosy ny am'izany ary tsy ovany am'izany ianao raha tsy ao anatin'izany ianao tompo amindra foa ary mba hanovanao mba ho tahaka an'izany ho azy ny voninahitra ny fahasoavana sy ny fiadanana ho amintsika tsirairay avy amen